Faly tafahona amintsika indray ry havana malala noho ny fahasoavan'Andriamanitra izay apetrany amintsika mianakavy. Tonga indray ny fotoana iarahantsika mianatra ny tenin'Andriamanitra ka dia ny fahasoavan'ny tompony ho amintsika rehetra andelo hiaraka hivavaka isika. Rainay eo izay ny an-danitra, andinika ny teninao zahay koa dia mangataka anao mba hanampy anay azo any mahatakatra ny tianao ambara. Ny fahasoavanao hombanay mianakavy ary ny fanahinao no andrakotra ny fiainanay ahatakarana ny sitraponao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mandritra n'ity volana ity moa dia miresaka momba ny amin'ny fitsanganana amin'ny maty isika. Ary androany dia iresaka aloha hevitra anankiray isika ka ny fiainan'i Abrahama no hitarafatsika an'izany fanantenana ny amin'ny fitsanganana amin'ny maty izany. Fantatsika fa i Abrahama dia natsoan'Andriamanitra manokana ny ala avy tany oran'ny Kaldiana ho any amin'ny tany izay nampanantenainy. Ao amin'ny Genesis 2:12, ny 9 voalohany ka hatramin'ny 7 dia izao ny voambara. Ary hoy Jehovah tamin'ny Abrahama, mandehana miala amin'ny taninao sy ny havanao ary ny tranorainao hakany amin'ny tany izay asehoko anao, dia hahatonga anao firenena lehibe aho, sady hitahinao sy halehibe ny anaranao, ary ho fitahiana tokoa ianao, ary hitahy izay manisy soanao aho, fa hanozona izay manozona anao, ary aminao no hitahiana ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Ry havana malala, i Abrahama izay mpialoha lalana na mpisava lalan'ny finoana n'Andriamanitra tokana, natoky an'Andriamanitra izy, ka rehefa ny teny Andriamanitra dia niainga izy. Ny velomany teo amin'ny fiainany mihitsy hoe Jehovah lay mpamorona no tena Andriamanitra. Ary ny soratra masina dia manome antsika ny toe-tsaina izay nananan'i Abrahama tamin'izany antsony izany. Ao amin'ny Genesis 2:12, ny 9:7 dia izao ny voambaran'ny tenin'Andriamanitra. Fa efa nifidy azy aho mba handidi ny zanany sy ny taranany mandimby azy, hitandreman'ireo ny lalàn'i Jehovah, hanao izay marina sy mahitsy mba hitondran'i Jehovah ny Abrahama izay efa nilazainy taminy. Ry havana malala, izany no teny no lazainy soratra masina momba ny Abrahama. Nifidy an'i Abrahama Andriamanitra, ary izy kosa no tendren'Andriamanitra mba handidi ny zanany sy ny taranany mandimby azy rehetra mba haneho eo anoloan'izy ireo ny amin'ny fahamarinana izay noraisiny avy tamin'Andriamanitra ka hiveloman'izy ireo. Ka dia lasa vavolombelona maherin'ilay Andriamanitra pahary i Abrahama teo amin'izay rehetra nataony sy teo amin'izay rehetra nalehany. Nampita ny finoany tamin'ny taranany ihany koa izy, ka ireo taranany dia nampita ihany koa tany amin'ny taranaka hafa. Amin'ity androany ity ary jery tantara anankiray isika, dia ny tantara ao amin'ny Genesis 2:20 izay milaza ny nanaterany Abrahama any Isaka zanany ho fanatitra. Hoy mantsy Andriamanitra taminy rehefa nahazo taranaka avy amin'ny Jehovah izy dia Isaka izany. Ry Abrahama ary hoy izy, inty aho, Genesis 2:20, ny 9:1-2. Ary hoy izy, ento ny zanakao dia ny lahy tokanao izay tianao dia Isaka, ka makanesa any amin'ny tany Moria, ary atero any izy ho fanatra hodorana ao amin'ny tendrombohitra anankiray izay ho lazaiko aminao. Nahazo any baiko izany i Abrahama, ary indro izy fa nanaiky avy hatrany, nanaiky ny baikon'Andriamanitra. Na dia toa sarotra taminy aza nanatanteraka an'izany, dia lasa izy nanatitra ny zanany hatao fanatitra. Fantatsika ny tantara fa niditra an-tsehatra Andriamanitra tamin'izay fotoan'izay. Fa andeha ho jerentsika hoe inona moa ny toe-tsaina nananan'i Abrahama raha nitondra ny zanany hatao fanatitra tany amin'ilay tendrombohitra izay nasehon'Andriamanitra azy izy tamin'izay fotoan'izay. Hoy ny voalaza ao amin'ny Hebreo 2:20, ny 9:17 ka hatramin'ny 7. Hebreo 2:20, ny 9:17 ka hatramin'ny 7 hoe: finoana ny nanateran'i Abrahama any Isaka raha ny zahatoetra izy, eny ny zanany lahatokana no nateriny ilay efa nandray tsara ny teny fikasana, dia ilay nilazana hoe avy amin'ny Isaka no antsoina izay taranaka ao anao. Fa ny hevitra izy fa Andriamanitra dia mahay manangana ny maty aza, ary ohatra ny avy amin'izany moa nandraisany azy. Ry havana malala,
nateriny lay zanany lahatokany lay niorenina ny teny fikasana satria ny hevitra Abrahama fa Andriamanitra mahay manangana ny maty ary efa ohatran'ny zany raha teo moa nahazahoany any Isaka satria fahagagana antida sy antibavy nanome taranaka nahazahoana any Isaka. Natoky ary Abrahama fa na dia avelan'Andriamanitra ho faty azy Isaka dia hainy kosa ny manangana azy amin'ny maty. Ny fanontaniana mipetraka ry havana dia hoe fa inona moa ny fahafatesana na tonga ny Abrahama nanana an'izany finoana izany. Raha mijery ny soratra masina isika dia vokatry ny fahotana ny fahafatesana. Ny Romanina 9:7 dia milaza fa fahafatesana ny tambon'ny ota vokatry ny fialana tamin'ny tenin'Andriamanitra tany am-boalohany nahatonga zany fahafatesana zany. Koa satria nanota ny olona dia mety maty avokoa ny olona rehetra. Kanefa na dia teo aza ny fahotana izay mitarika ho amin'ny fahafatesana dia nametraka planina kosa Andriamanitra hanavotana ny olona. Nanolotra fanatitra isolo ny mpanota eo amin'ny fahafatesana izy dia tsy iza fa Jesosy zanany izy mihitsy no nanolotra ny fiainany ho faty isolo antsika eo anatrehan'izany ota na azo antsika izany. Kanefa dia mbola mandalo fahafatesana hatrany hatrany isika olombelona. Zao anefa fomba n'Andriamanitra ny manao zavatra miainga avy eo amin'izay misy ny olombelona. Eo amin'ny toerana izay tsy ahafahany miala amin'ny fahafatesana ankehitriny ny olombelona ary dia miainga avy eo Andriamanitra ka dia nalefany ny zanany isolo antsika ao amin'ny fahafatesana ho fanatitra kanefa handresy ny fahafatesana ihany koa ka izay mino azy na dia maty aza dia ho velona indray. Hoy mantsy Kristy rehefa tonga teto an-tany izy ao amin'ny Jaona 20:5 hoe hoy Jesosy taminy zaho ny fananganana amin'ny maty sy fiainana izay mino ahy na dia maty aza dia ho velona indray. Ry havana malala, ny soratra masina dia milaza amintsika fa nisolo antsika Kristy ary izy tenany misy ihany koa no miteny amintsika fa mbola azo antoka ny fitsanganana maty rehefa mandray an'i Kristy ho mpisolonao ianao. Ny soratra masina ary dia milaza amintsika fa misy fahafatesana anankiroa. Ny fahafatesana voalohany dia ny fahafatesana izay andevenana antsika any am-pasana, fahafatesana fatatsika rehetra zany rehefa maheno filazantsika hoe maty ho ny ranony. Fa misy fahafatesana faharoa kosa izay ambara ny tenin'Andriamanitra dia ilay lazaina ao amin'ny Apokalipsy 20:4 hoy mantsy izy hoe ny fahafatesana sy ny fiainantsika dia natsipo tany amin'ny fare afo, izany ny fahafatesana faharoa dia ny fare afo. Fahafatesana fandringanana ary io ilay lazaintsika hoe afobe izay ahafatesantsika. Fahafatesana faharoa no ilazan'ny soratra masina an'izany. Eo anelanelan'ireo fahafatesana anankiroa ireo anefa dia misy fitsanganana indrometona ihany koa. Inona zany fitsanganana zany? Ny fitsanganana ho amin'ny fiainana sy ny fitsanganana ho amin'ny fanamelohana. Mazava ho azy fa Kristy mihitsy no ny teny fa hitsangana daholo na ny tsara na ny ratsy fanahy. Hoy mantsy Kristy ao amin'ny Jaona 5:20 sy 5:20 hoe aza gaga amin'izany fa avy ny andro izay andrenesan'ny olona rehetra any am-pasana ny feony dia hivoaka izy izay manao ny tsara ho amin'ny fitsanganana ho fiainana fa izay manao ny ratsy kosa ho amin'ny fitsanganana ho fanamelohana. Misy ny fitsanganana ho amin'ny fiainana, misy ny fitsanganana ho amin'ny fahamelohana. Ny mahaliana antsika dia hoe oviana ary no isindry ho fitsanganana anankiroa ireo. Ny fitsanganana ho amin'ny fiainana dia ilay lazain'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Tesaloniana 2:2-5:12 hoe fa ny tenan'ny tompo no hidina avy any an-danitra amin'ny fiantsoana sy ny feon'ny arkanjely ary ny trompetran'Andriamanitra ka izay maty eo amin'ny Kristy no hitsangana aloha. Izany hoe ny fitsanganana ho amin'ny fiainana dia ilay fitsanganana amin'ny fiverenan'i Kristy. Ho avy any amin'ny raha ho lanitra Kristy ka izay maty eo amin'ny Kristy dia hitsangana amin'izay fotoana izay. Ny fitsanganana faharoa kosa dia ilay lazaina ao amin'ny Apokalipsy 20:5
apokalipsy 2:20 hoe fa ny sisa maty dia tsy mbola velona mandra-pahatapitry ny arivo-taona zany ny fitsanganana voalohany. Zany hoe arivo-taona aorina ny fitsanganana voalohany vao misy ilay fitsanganana faharoa izay tsinona fa fitsanganana ho fahamelohana na fitsanganana ho fandringanana izay fotoana izay. Ry havana malala, fahafatesana faharoa no ilazana an'io fitsanganana faharoa io. Fahafatesana faharoa no ilazany soratra masina azy satria io fahafatesana faharoa io no nisoloany Jesosy antsika. Ny fahafatesana voalohany tsy maintsy lalovana iny satria fahafatesana ny tambony ota. Fa ny fahafatesana faharoa kosa azontsika ialana izany. Ary zay no mampisy an'ilay fitsanganana voalohany. Ny fahafatesana voalohany dia lalovan'ny olombelona rehetra satria nanota isika tsiraray avy. Fa ny fahafatesana faharoa kosa dia azontsika ialana zany satria Jesosy mihitsy no nisolo antsika tsiraray avy. Zay no mahatonga ny apokalipsy 2:20 milaza hoe sambatra sy masina zay manana anjara amin'ny fitsanganana voalohany ireo tsy mba nana ny fahafatesana faharoa fahefana fampisoron'Andriamanitra sy Kristy ireo ka hiara-manjaka amin'ny arivo-taona. Ry havana malala, azo antoka ary io fitsanganana voalohany io, azo antoka io fitsanganana voalohany io satria efa nitsangana ho antsika Jesosy. Ao amin'ny Korintiana voalohany 15 ny 7 sy ny manaraka dia milaza izy fa raha tsy misy ny fitsanganana amin'ny maty na dia Kristy koa aza tsy natsangana. Ary raha tsy natsangana Kristy dia foana ny toroteninay ary foana koa ny finoanareo ary dia hita ho vavolombelona mandaingany amin'Andriamanitra zay satria efa nilaza fa Andriamanitra no nanangana ny Kristy nefa raha tsy hatsangana ny maty dia tsy mba natsangana izy. Fa raha tsy hatsangana ny maty na dia Kristy koa aza tsy natsangana ary raha tsy natsangana Kristy dia foana ny finoanareo ary mbola mifohotanareo ihany ianareo dia very koa izay efa nodimandry ao amin'ny Kristy. Nefa tsy zany fa efa natsangana tamin'ny maty tokoa Kristy ho santatra izay efa nodimandry. Ry havana malala, nino i Abrahama fa Andriamanitra dia mahay manangana ny maty? Nino izy fa na dia maty aza ny zanany dia hatsangana indray? Ko raha izany dia mba manahoana kosa re ny olona rehefa maty e? Ny Genesis 7:20 dia mitantara amintsika nahafatesany Sara vadiny Abrahama. Nino mantsy Abrahama fa tsy afaka miaraka amin'ny intsony Sara vadiny ka dia nitady tany handevenana azy izy. Ao amin'ny Genesis 7:20 ny 9:1-4 sy ny 9:20 dia milaza amintsika tahaka an'izao. Ary ny andro ny ainan'ny Sara dia 720 taona, zany ny taona ny ainan'ny Sara. Ary Sara dia maty tao Kiriataraba, Hebron zany, tany amin'ny tany Kanana. Dia tonga i Abrahama isaona ny Sara sy hitomany azy. Ary Abrahama nitsangana ny ala avy teo amin'ny fatiny vadiny dia niteny tamin'ny taranaky etaka nanao hoe vahiny sy mpivahiny eto aminareo aho, meo tany fandevenana eto aminareo aho mba handevenako ny fatiny vadiko tsy eto anatrehako. Ary efa afaka izany Abrahama dia nandevina ny Sara vadiny tao amin'ny Zohy, tao amin'ny saha Makpela, tandrifiny Mamre any Hebron zany ao amin'ny tany Kanana. Ry havana malala, nisaraka tamin'ny fatiny vadiny i Abrahama satria inona tokoa moa no mitranga rehefa maty ny olona anankiray? Ny soratra masina dia manome valiny an'izany satria voalaza fa ny maty dia tsy mahalala na inona ary levona ny fitiavany, ny fankahalany, ny fialonany ary dia tsy manana anjara intsony mandrakizay amin'izay tao aty ambany masoandro izy ho ny mpitoriteny 7. Ary ny Isaia 7:30 azy dia milaza amintsika fa ny fahafatesana tsy mahaderan'Andriamanitra ary izay midina any an-davaka tsy mahazo manantena ny fahamarinan'Andriamanitra fa dia ny velona ary ny velona ihany no hideran'Andriamanitra tahaka ny amin'izao anio izao. Ry havana malala, tsy mba hideran'Andriamanitra ny maty, tsy afaka mifandray amin'Andriamanitra ny maty, tsy afaka mifandray amin'ny velona ihany koa ny maty, fa ny ilazany soratra masina azy ary ilazany Jesosy azy ao amin'ny Jaona 1:10 ny 9:10 dia hoe matory Lazarosy sakezantsika fandeha mo azy aho. Ao amin'ny soratra masina ry havana dia torimaso ihany ny fahafatesana,
toromaso zay mbola ifoazana ary toromaso zay ifoazantsika amin'ilay fitsanganana maty dia ilay fitsanganana voalohany zany. Miandry ny fitsanganana maty isika, na fitsanganana ao fiainana amin'ny fiverenan'i Kristy zany, na fitsanganana fahamelohana ary fotoana teoriana. Kanefa ny soratra masina dia manosokevitra antsika tsirairay avy hoe sambatra sy masina zay manana anjara amin'ny fitsanganana voalohany, ireo sy mba nanany fahafatesana faharoa fahefana fa mpisoron'Andriamanitra sy Kristy ireo ka hiara-manjaka amin'ny ary fotoana. Ry havana malala, ny Apokalipsy 20:1 dia manosokevitra atsika mba ahatonga atsika hanantena ilay fitsanganana voalohany dia ilay fitsanganana miaraka amin'ny Kristy. Mampanantenanao ary Jesosy hoy izy hoe izaho ny fananganana amin'ny maty sy fiainana, izay mino ahy na dia maty aza dia ho velona indray. Ry havana malala, amin'ny alalan'ny batisa dia azosika izany fitsanganana voalohany zany, satria nahoana amin'ny alalan'ny batisa no andraisantsika sy iombonantsika amin'ilay fitsanganana sy fahafatesan'i Kristy. Amin'ny alalan'ny batisa no andraisantsika sy iombonantsika ny amin'ny fahafatesana sy ny fitsanganana miaraka amin'ny Jesosy. Ao amin'ny Romanina 9:1-7 dia izy hoe tsy fantatrareo va fa na iza isika no efa natao batisa ho amin'ny Kristy Jesosy dia natao batisa ho amin'ny fahafatesany. Koa niara-nalevina tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesany tsika mba ho tahaka nananganana ny Kristy tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao. Ry havana malala, rehefa atao batisa ianao, manolo tena hatao batisa ianao dia manandrana sahady ny fitsanganana maty. Andao re hanapa-kevitra hirotsaka ho amin'ny batisa mba hananantsika anjara ny amin'izany fitsanganana voalohany zany, ary dia hiara-iaina amin'ny Abrahama, hiara-iaina amin'ny Jesosy isika amin'izay fotoana izay, satria ny finoan'i Abrahama manantena ny fitsanganana maty, Jesosy kosa izy ilay fitsanganana maty sy fiainana. Andao ary hatoky an'i Kristy isika ary handray ny batisa mba hahatonga antsika tsirairay avy hanandrana sahady ny fahafatesana ao amin'i Jesosy, kanefa indrindraindrindra ilay fitsanganana ao amin'i Kristy, ka rehefa ho avy eny amin'ny raha ho lanitra izy dia hiara hitsangana ho amin'ny fiainana isika minan-kavy. Ombantsika rehetra ny tompo, hivavaka isika. Rainay eo zay ny an-danitra, misaotra anao zahay noho ny amin'ny teninao zay mampanantena anay ny fitsanganana maty. Ampio zay mba hatoky ianao Jesosy eo, satria efa nitsangana tamin'ny maty ianao, aoka izahay hatoky sy hino anao ary hanantena fa rehefa ho avy any amin'ny raha ho lanitra ianao dia hanangana anay amin'ny maty. Ampio ary zay mba hitoetra ho amin'ny finoananao hatrany ary handray ianao Jesosy ho mpamonjy nay, fa ny anaranao Kristy mpamonjy no angatana izany. Amen.